atolotra messenger international ho anao afabel varavarakely itsiriana mandrakizay avy amin'ny boky sariny mandraka izay nosoratany John Bevere mpanoratra fantadaza fizarana fahaefatra na raha ny miaramila mpanjakana ry inga voafitaka dia noentina any amin'ny efitrano lehibe fitsarana dia niaraka taminy anamaky ny lala tsara manoloana n'le seza fiandrianana nga matsilo zao nga ty toerany ty tena tsy mbola nahita ohatr' zao abena efitrano hoe zao ngeza dia ngeza raha tsy mifahatsovana very fa inona koa ny ataon'io aty izy io nge tena isan'ny lehilahy ratsy fanahy tao endely afaka miresaka aminy ianao raha zay ny tianao eny ary misaotra raha tsy mifahatsovana ahoana ringa voafitaka anarako taloha zany fa efa novain'ny tompo ho nampiavanina ay ary ianao ane tsy nahita fianarana akory sady amin'olona fantatso ianao tena nanohatra ny Jailine marina zany fa tandraina nge ka alako mihitsy nitoetrako sy ny zavatra nataoko za koa moa tsy mba naheny momba ny oam-pitenenany taolo mihitsy na ny momba ny Jailine mpanome fiainany zany nandeha ny sakafo tany amin'ny restaurant raha tsara tena very hevitra ako herinandro man sisa ny nananako afahako niatrika fitsarana raha tsy mifadytrovana ahoana fantatro fa nandalo fotoatsatra ianao teo alolo teo tsisy idirana amin'izany misy rano marina asa raha mety zany mandony sakafonao mety tsara sakafo mamaiponako fa misy fipetra tokana vitako zany dia ianao mijanona sady miresaka amiko eny iaretako zay resabenao any sitrany mba misakafo mamaipona tsy resabe zany fa resaka mpahatosorana le fasy le sakafo raha tsy mifahatotrovana mba te resaka aminao momba ny Jailine za mba te resaka aminao momba n'ilay sakafo tiako hohanina tsy ny raharaha fa raha tsara kosa tsy nihemotra mihitsy laza izy hoe tsy mbola tara raha manotra ny fiainako any Jailine tena ratsy fanahy kanefa iny ny fotoana voalohany natsapako fanantenana niditra tao amin'ny fanahiko maizina dia maizina laza mantsy raha tsara fa afaka no voavela heloka tsy misy fepetra ka hoekena ho isy ny mponiny fanjakany Jailine tena nakasika azy zany teny marina izany nitanondrika ako dia nitomany teo ampovoan'ny restaurant teo za raha tsy mifaditrovany ty tsy mampino tena resin'ilay fitiavan'ny Jailine nekeko ny famelan-keliny ary nanaiky azo tompony fiainako ray manontolo na dia indray mandeha ihany aza no nafahako nanombo tao endela nataoko tamin'ny voky rehetra izany dia lasa nandeha nanatina ilay olona napahoriko sy nangalariko reny nangataka famelan-keloko ako no nerako ny zavatra nalaiko dia zao zany ianao nampihavanina tsy maintsy miroso zany tsika zao ie zany mihitsiny zay aloha nampihavanina mirasoe hitanao ohatsy ny mahatsapa ao milamina kokoa zao inga matsilo raha ohatra ka raha tsy mifaditsovana azy anankeny Jailine tena azoko antoka tsara fa nainkahy izy za mantsy tena efa ela nino any Jailine ary tena nino be azy mbola ela lavitra noho ny raha tsy mifaditsovana inga matsilo ianao rery zany zao no tsy maintsy manantona seza fiandrianany Jailine fa tsy maintsy zare raha torohevitra aminao dia mandole ry mpanjaka Jailine mandoa alika eto anajehanao aho ringa voafitaka tonga ary ny fotoana nomezanao tatitra ny fitantanana nataonao oay mahagaga ny fiainako ray manontolo ny fiainako ray manontolo io dia hitako ihany koa fa Jailine dia mpanjaka be fahasoavana be raha tsisy ny fahasoavany efa vita fa tsy asiako olana tsika nge tiany Jailine ikorana be aty andely zany mihitsy no ilana ny famelan-keloka ka ary za zany matoka ny Jailine mihitsy ny anome anarana mahafinaritra be toy ny hoe Imatsilo na Rafahenjena tsia tsy tiako hitan'olona io manahoana daholo tena mba tokony avantatra tsara anao zao hoe sady mba afaka manala azy tsika tsy te hijerany otsony
tao reny sortie de promotion reny a tsaroko reny anjo maromaro nanaovana fety sy fankalazana reny a dia avy eo moa zany niarana toky tamin'ankizy vavy dia bevoka izy dia tsy fantasy hoe aiza moa izy zany zao boaikely hono le zaza fa mbola tsy hitako ohatra tsy nanaraka ny fitsipika napetraky ny mpanjaka jeline ianao a fantany fa sy tanteraka ahy zany ange mahatonga azo be fahasoavana be toy izao e izy zany a efa nanakorotan-javatra tompoko nefa tsarovy fa nino anao foana hita ao amboky ny fiainana ve ny anaran'ny giava fitaka tsy tompoko giava fitaka meloka ianao fa efa nandahanao ankehitriny ianao dia hoentina any amin'ny tanàna aolo ano no andanianao ny androm-piainanao sisa ao amin'ny fampijaliana sy ny aizina mikitroka fa tsy sompanantenana ary manirery za aiza kosa tena diso zany fa tsoina grave be zany jailina za ngeka nino anao e fantatrao tsara zany a ahoana moa nandavako anao e mba niaino ve ianao tamin'ny fotoana nampitandremany mpampianatra momba ireo izay milaza fa malalan'ny jailina nefa kosa mandazy amin'ny fomba fiainana fa zaho kosa ry mpanjaka za ngeka nanaraka ny fampianarana tao an-tsekoly io nga matsilo mahita an'izany za tena natoky tamin'ny fampianarana rehetra natsehako zaho nanjay anjara tamin'ny hetsika maro tao an-tsekoly ianao ary ataoko hoe tompo nahoana moano antsoina hoe tompo nefa ianao tsy nahatanteraka izay saiko ataonao efa nampitandrina anao ny teniko fa maro no ilaza amiko hoe tompo nefa ho lavina tsy hoisan'ny mponina ty hafabela fa ny fanapa-kevitra dia miankina amin'ny famaliana amin'ny fankatoavana ny ray fa izao no lazainy maro amiko aty amin'ny fitsarana tompokotompoko efa nitory ianao tamin'ny hafa izahay nampiasa ny anaranao nefa izao no tsy maintsy ho avaliko tsy mba ay akory ianareo mialahy fa ratsy ny asa vitanareo fa za nge nanana finoana e nino anao a raha ka ny tenao dia tokony voavonjy azy zany dia matsilo avy ireny kely vakiny amin'ny giava fitaka ny zavatra nampianarinao azy tany an-tsekoly avy ao amin'ny ompitenenany taolo ry raha lasenabavy tsy misy dika ny filazanao ho manana finoana raha toynao ka tsy mihevitra ny ana-porofo zany amin'ny asanao akory tsy ahavoavonjina iza na iza zany karazana finoana izany tsy ampy ny fananana finoana fotsiny fa ny finoana izay tsy aseho amin'ny asa tsara dia tsy mba finoana fa maty tsy misy ilana azy giava fitaka tsy ampy no ilazanao fa mino ianao ny olona mino mandra dia aneo ny fivatoetra ary tsy hamovo ratsy intsony nefa ianao dia mbola mitony mamovoany dagona mpanjaka ny famahina izany ny porofo manambara fa tsy nanolotra ny tenanao ho ata amin'ny fonao rehetra akory ianao fa ahoana kosa ry olona oriniry e raha tsy mifahatitsovan'io ka za ngeka mbola tsara no izy e ahoana moa izy no avelanao miditra fa za kosa sakananao tsy rariny kosa ny fitsaranao ahy e izao ve ny manao ny tsiraro ny say ianao nampianarina ianao fa raha misy olona miala amin'ny faratsiny ka mankatony lalàna ary manao ny marina dia avonjy ny fanahiny izy fa efa nandinika izy ka nanapa-kevitra hiala amin'ny fahotany ka hiaina amin'ny fiainana tsara ho velona tokoa izy fa tsy ho faty era tsy mifaritrovana kosa nanaraka izany lalana napetraky ny oampitenenany taolo izany ary ianao tsy mba nanaraka fa za koa nge nitory ny anaranao tamin'olona marobe ary tsy nijanona mihitsiny ainao tsara izany efa nilatsaka ny tsitsapona ny mpianatra tao an-tsekolinao a aza mitanisan'isan'ny lalako itsony ajanono ny miantsoantso ny teny fikasako fa efa nandany fitsipika ianao ary ninitsy nijery ny lalako nanampympangalatra ianao nandany fotoana niaraka tamin'ny olona ratsy fanahy sy ratsy fidonratena ianao niteny ratsy sy nandainga ary fenoteniteny foana ny vavanao nalainao baraka ny rahalahinao nijanona nangina tamin'izany no heverinao fa tsy niraharaha fa ankehitriny dia tonga ny fotoana fa maizana anao ary reny ny tany saiko reny ny ratsy miampanganao afatory ny tongotra matanany dia eto any amin'ny aizina ny ivelany any any no isy fitomanina sy fitotroanify miala teo a fanjaka ratsy fanahy fanampatra fahefana mihitsy ny ty jailinina tika ratsy fanahy e fanampatra fahefana
Sia, inga matsilo aza velanao zao amiko reto olona reto sakano reo miangavy oringavo vitaka ny fitsarana mpanjaka Jeline dia marina sady fitsarana fatsy avelao manina zao reto olona reto miangavy ngia matsilo eny tompoko misy taranaka zay manao azo madio io masony nefa tsy mbola voasasa tamin'ny fahalotoany raha tsara sy nga matsilo ve io ndra matsilo raha tsara sitrapo leradafa reko fahetenao azafady mba tenena aminay manahoana ary mahaleo tena sy raha ty tenan'izay ary ny avofitaka ndra matsilo afa misy inona aseho amin'ny fotoana voatendry daholo ny zavatra rehetra fa inona ny tiana loazay miaino ity indray ny olona tsona hiditry ny hefitra ny fitsarana eo anatrehan'ny mpanjaka lehibe Jeline ireradava anjarako zany zao manatona reradava marary sora tsara velomakia betsaka ihany zay nandrenesako areto varavara reto nakatona androany ary matetika mampivoraka na mihitsy ilay izy nga matsilo mahita olona manan-karena be deaibe atonga aty fa ahoana ny mahazo toerakaja be ohatran'izao ry zareo tsy resaka arena io fa resaka fo tsy tena tsy mampino anazy aho itsy masirasira ahoana moa nahafahany piritsaka anakaty tena tsy azoko mba fantatra Elina ve ny zavatra nataony aseho amin'ny fotoana mamety daholo ny zavatra rehetra mana tena be an'izany koa io le izy le seza fiandrianan Jeline ary hitako manodidina azy ny sasany amin'ireo mpampianatra anahy anjaranao ary zao ny miatrika irerany seza fiandrianana reradava tsy maninona ka azoko tsara le mpanjaka Jeline ilay mpanjakako lehibe reradava tonga ary zao ny fotoana anaovanao tatitra ny fitantananao dia ilazanao fa tena ratrako be ny fandraisanao anjara tamin'ny kilasy fampianarana ary tiako fantatro fa ny filatsana ho tsitrapo sy ny fandalinana nataony ireny dia tsy misy tsy voamalika akory toy ny mpitarika tokoa ny fahitako anao reradava nanatanteraka ny fampanantenanao tsara tokoa ianao misaotra indrindra ireny ny souvenir mafaly ana indrindra niresaka mombany amihitsy mpanarabaraka inona ny tianao tenena nolazainy tamin'ny talio maro fa niarina tory tamin'iray tamin'ny mpianatra hoy ianao inona eniko aloha fa hoe izy koa dia nitady azy ohatranao inona fa manina izy manao an'izany tena mpamadika mihitsy vidiny lafo zao hoitany tsara zany ny tsy famelan-keliko dia tany mahavokatra hitsireny fangidiana io dia fakan-javatra mety anakendra ny fonao hitanao baraka za aloha zany tena tsy mino fa afaka amelanao zany reradava mahazo aza mangata tsy te hijerana io aka tsy mety zao tsy mety zao tsy tokony mihitsy ka ie marina nanao fa tsy tokony mihitsy fa aza fotsiny mba te hanao le izy avy fa manina natsoronao amiko e dia avelao zany horevitra kely satria moa ianao ohatra ny voan'ny fandrekirekena zany teny roa no meko anao ndray mpanala baraka ary ny faharoa mampirafo tena diso ianao tsisy fahadisoa zany hitako angenareo roa maly alina nomeko anao daholo zay rehetra taty amiko nefa zany navarinao anahy dia niaraka tamin'ny mpanala baraka ianao mba namelany masirasira ve ianao azafady tompoko
mba namelany masirasira ve ianao tamin'ireo zavatra nataony taminao? Hitanao hoe zavatra nataony tamiko nandravany fiainako mihitsy ane izy e. Ny zavatra nataony taminao dia ratsy indrindra, fa tsy izany no namotika ny fiainanao, fa ny tsy famelan-kelokao. Nampianarina ianao tany andela fa raha toa ianao ka tsy mamela ny heloko ny hafa dia tsy amela ny heloko koa. Fa ahoana moa ianao no mamela olona manarareo paty ohatran'izany any an-tsekoly tamin'ny voaloha e? Tsy misy fakapanahy mihoatra noho izay tokony ho zaka ka avelako ho zakainareo. Fa efa lavo ianao, nefa mbola ratsy noho izany, tsy nibebaka mihitsy ianao. Za zany ho tsaraina, i masirasira mihitsy ny tokony tsaraina. Aoka aloha, azafady, fa tsy hamy mihitsy ny toerako, fantatro tsara. Fa mba tsarovo ry mpanjaka Jelina, mba tsarovo fa zany e tena nanolo tena ho anao hoe raha sitraka ao. Hita ao amin'ny bokin'ny fiainana ve ny anaran'ny Reradava? Tsy tompoko. Tsy ahoana? Inona no tianareo tenenina amin'ilay hoe tsy ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarako? Reradava, meloka ianao satria efa niala tamin'ny fahamarinana, ka resaka fivadihan-namana no nandavanao aho. Ankehitriny ianao dia entina any amin'ny tanàna ao, ary ihany no andanianao ny androm-piainanao sisa ao anatin'ny aizy mikitroka sy fahaverezam-panantenana ka homany irery. Tsy marina mihitsy zany e. Jelina tompo, zake kanino anao e? Hita mazava tsara sa rehefa nijerenao voateo ny fiainako, ary ny aina fiainana tsara mba hanohanako ny fonoko. Eny e, ekeko fa lasa mafy tokoa ny foko nefa tsy fahadisoako izany. Fa fahadisoa ny mpanala-baraka ary fahadisoa masirasira mihitsy. Adininao zany no fampitandremana nampondraiky ny mpampianatra anao. Ianaka tsy misy toy izany ny faratsiana, ary hamangatsika ny fitiavany maro, fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena, fa ianao tsy naharitra. Nefa Jelina tompo, za dia niny foana fa raha vao mandray ny famonjena ny olona iray dia ho voavonjy hatrany ka tsy ho afaka ny anarilay famonjena mihitsy. Ny mpampianatra sasany aza dia nanambara an'izany mihitsy, fa nambara mihitsy hoe tsy misy maharobaka ny eo am-pelantananao. Eny, marina izany, tsy misy maharombaka ny eo am-pelantanako, fa tsy milaza mihitsy aho fa ianao tsy afaka ny hiala amiko. Ianao irery no manana izany fahefana izany. Miamatsilo. Raha toa ka afanandositra ny hery-maizan'izao tontolo izao ny olona iray vokatry ny fahalalany any Jelina tompo sy mpamonjy antsika, kanefa babon'ireo hery ireo indray dia ho ratsiratsy kokoa no nitoerana nisy azy tany aloha ireo olona ireo aty aparandry. Tsaratsara kokoa ho azy ireo zany tsy nahalala ny lalàn'ny fahamarinana noho ny mahalala izany nefa miala amin'ilay didimasina izay efa nomena azy ireo. Hoy aho hoe tsy tsaratsara kokoa amin'izy ireo ny tsy nahalala mihitsy ny lalan'ny fahamarinana, satria izao izy lasa ratsiratsy kokoa noho ny talohany nandraisany famonjena. Dia ahoana moa zany no lazanao fa tsy mety ho very ny famonjena? Raha toa ka tsy mety ho very zany dia inona mahatonga azy ho lasa ratsiratsy kokoa noho ny teo aloha? Nahoana ianao no mihain'ny mpampianatra mampianatra anao zavatra mifanohatra amin'ny teniko? Nataoko antsoratra mihitsy izany mba ahafantarany rehetra ny lalàn'ny fahamarinana. Nahoana ianao no mamela ny tenanao voafitaka? Raha toa ka nino ny zavatra nolazaiko taminao ianao dia ho nanitsy avy hatrany ny fangidiana tao am-ponao. Nefa noho ny filaminana sandoka tao anatinao dia tsy mba nodinianao fa navelanao hitombo tao anatinao ilay fangidiana. Ary ankehitriny ianao dia miatrika fitsarana tsy azo hivalozana. Nefa ke zavatra tsara no mba vitako tao andele. Efa nolazaiko mazava tsara tamin'ny alalan'ny mpaminanitra fa raha ny marina no miala amin'ny fahamarinany ka manao meloka ary manaraka ny fahavetavetana rehetra izay nataony ratsy fanahy dia ho velona va izy? Mazava ho azy fa tsy. Ny fahamarinany rehetra izay nataony dia tsy ho tsarovana noho ny fahatosoana izay nataony sy ny fahotana izay vitany dia ho faty izy. Nefa hoy ianareo, tsy marina ny fitondran'ny tompo. Miaino ange, moa ny fitondrako va no tsy marina? Tsy ny fitondranareo va no tsy marina? Raha ny marina miala ny fahamarinany ary manao meloka ka maty amin'izany dia maty noho ny eloka nataony ihany izy. Eny faty noho ny fahotana izy. Tsy misy hafa amin'io efa voasoratra. Ny fahamarinanao rehetra dia tsy ho tsarovana sady tsy ho soratana amin'ny anaranao. Nefa
fa tompo ianao ny lasa faratoaka manaiky anao mpamonjy dia hosoratana ny boky fiainana ny anarako hoe dia ahoana zany tsy mahao itsony ny anarako ny olona maharitra tamin'ny farany dia olona mandresy ary ambarako mazava tsara fa izay maharesy no hitafy lamba fotsy ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana tokoa aho raha milaza izany aho hoe tsy hamafa ny anarandreo izay mandresy dia mazava izany fa ny anaran'ny olona iray dia mety ho voafafa raha tsy izany dia nilaza mihitsy aho fa raha manaiky aho ho tompo ianao dia ho voarakitra mandrakizay eo amin'ny boky ny fiainana ny anaranao fa nahoana moa sanao le fanao any amin'ny tanàna olo hoe ngia matsilo fa kio kely no ampitenenany taolo izay efa nampahafantarina amponiny andela ny olona izay mivily miala amin'ny lalan'ny fahendrena dia hitoetra ao amin'ny fivorian'ny fanahiny maty afatory ny tongotra matana ka esory teo izy ka tsy mpahazo any velany any amin'ny maizina fa any no izy fitomanina sy fikotroaniny fa maro no antsony nefa vitsy no fidiny ahoana moa izy dia manao zao amiko hoe pasoka vavasy sampifamisatra pasoka ratsy fanao hosoriko ianao e hosoriko ianao sia okanay iadiavy zanako vavy ingia matsilo noho ny amin'reto izay nangononeto eny tompoko avy eo amin'ny mpitenenantolo ry havana raha totsika minimitoy amin'ny fahotana nefa efa nandray ny fahalalana feno ny fahalalana tamin'ny fahamarinana dia tsy isy fanatitra hafa ho an'ny ota intsony dia ampoizy tsara fa tsy misy azo afa-tsy ny fitsarany jailina ihany no azo antenaina imasirasira nampetsoina tokoa ianao mba hanatrika ny fandringanana ilay olona izay efa nampetrako fitokisana taminao manatona eto amin'ny seza fiandrianako ianao tompo mitsangana ry miaramila atsangano izy ao amin'ny boky ny fiainana avy ny anarany masirasira i masirasira ianao dia meloka amin'ny fivadiana sy ny fialana amin'ny fahamarinana ary tonga vato fatavitohinana entina any amin'ny tanàna aolo ianao ankehitriny any no andraisanao ny fijaliana sy ny sazy enjana indrindra tompoko sazy enjana indrindra ve za ange mpampianatra tao amin'ny sekolinao e ary noho ny aminao nanolorako ny fiainako mpampianatra tokoa ianao nefa mba namaky ilay boky nampianarinao ve ianao ry rahalahy sy anabavy tsy maro aminareo akory no efa lasa mpampianatra ao an-tsekoly fa isika izay mampianatra dia ho tsaraiko mafimafy kokoa efa nanafitohana maro amin'ireo madinika reo ianao ka nalavo azy tanteraka santionany tamin'ireny rera-dava napetrako tao ambany fiahinao izy nomeko fahefana hiaro azy ianao fa tsy hampiasa azy aho amin'ny tombotsoanao manokana notandranao ny fahaizanao misarika olona mba hanatanteranao ny filanao ka nanolana azy ianao nefa mbola nanolana vehivavy hafa ihany koa ianao noratrainy rahavavy iray koa izy nefa ianao izay tokony hitondra fanasitranana indray no nanampitrotraka izany nolotonao ny finony ka efa meloka ho amin'ny tanàna aolo izy tsaronao tsara ny fampitandremana efa nomeko hoe nazovo ny manafitohana izay madiniko izay mino ahireny dia aleo anatonana vato lehibe fikisoam-bary ny vozina ka tsy mpiany an-dranomasina afatory ny tongotra matana ka esory ala eo izy ka tsy mpahazo any velany fa any amin'ny maizina amino izy fitomanina sy fitroanify tia hovidinao lafo zao ry jelina mesura
marina sy mahitsy ny fitsaranao. Regadava atsahaka ny fitaraina nalavageny ajanono apa masosa akobony vavalarga avo fitaka ay dia nareo zany noenoiny zao mpampianatra tsy vanona koa reto dia ty amin'ny tanàna olo zany ny afaranareo ngapamila tsy mba misy rano moa ve zany fa mangetaeta zany tsisy ilaina zantsony aty ngamaly eo tena misy idirany fahaizanao ngany zavajanotaniko ory mpamila tsy mpiandraikitranao a fa mpanompony Jailin nomena andraikitra hitondranao aty amin'ny tanàna olo samy mangetaeta daoly an'izao atsika raha tala isany reto ny mandritra ny atrobena atsika ianao ihany nitondranao aty amin'ity toerana ratsy ianao no natonga anao atirikala ratsy ty vatsy tsy a fa ianao any natonga zao tampo hoe ianao mihitsy natonga zao tampo ianao amelao zao no mety aminao be fahenjena oky izay reladava io misy zavazafahafa fa inona ary io ohatra ny tilikamby io sa zo io reny no atao hoe zoy aty amin'ny tanàna olo e dranontsika vaovao reny hia loatra ty manjo anaty tsy mapoziko mihitsy ty zany nandaniko ny anjo-pianako sisa alonareo rehetra ianao rera mijanona faty anao androany mampamagso ianao zany ino maizina tanteraka am'izay tsika mandritra nandro-piainana tsy mahita ninina sakafo lay vavady sakafo io vavady io sa fianjana be ty mahaisikitroka tsy fankahitana mihitsy ratsy fofona be aty zany tena maimbo ay sady mangy ratsy be ay ye zao sisa no andrenesanao feoko farany inona andrasolo miverena amoe ty miverena raha tsara dia matsilo azafady fa nampiandrelanao nanahoany re radava aseho amin'ny fotoana mahamety daholo e dia matsilo amin'ny fotoanany daholo ahy efa hitako fotoana maki zavatra ianao ie tsy mbola nay amaky boky mahafinaritra maro to reto tahaka ty ray ty tantara faharoany hafabela raha tsara miandry anao mpanjakanao mitovy amin'ny rehetra ihany nitondrana azy zany ve tovy ary eny ary miaino nisy eo manaraka eo amin'ny efitrano lehibe eo anatrehan'ny Jailin mpanjaka dia raha tsara sitrapo nanahoana nety tsaratsara kokoa ny nanaovanao izay misaotra topo raha tsara ianao zao no antsoina manaraka to hitan'Jailin zany oranga
tsara izy zany way lay seza fiandrianana io ve ie io no seza fiandrianany jalinna manatona ireto olona sy ny fomba fitafony marina ny fomba fitsangany tena ohatra ny mpanjaka lahy sy mpanjaka vavy mihitsy ary nefa tena tsara fanasady feny fitiavana ary firavoravona tsy azoko mihitsy nrikamatsilo manaja ry zareo rehefa mandalo sika fa ahoana aseo amin'ny fotoana mamety ny zavatra rehetra misy olona fantatro maro reny mba te hanantony eny a oka aloha way raha tsy mifatotrovana itsy mba avelao endringamatsilo a eny ary raha tsy mifatotrovana raha tsara raha tsy mifatotrovana fa nahoana moa inao ny miondrika amiko misy mampiavaka ny fiankohofana sy ny fanajana fa ao amin'ny fanjakany kosa dia izay manompo anay tany endela sy ireo olona izay manapaka tia no omena iadsa tsy natakatra ny lanja ny fanajantsika tany endela tany raha tsara misaotra tsy misy fisaorany tsy ho tonga taty aho raha tsy ny fankatoavanao ny mpanjaka mety ho nijaly tany amin'ny tanàna alo aho amin'izao fotoana izao mankasitraka sy mankatelona ny mpanjaka voalohany indrindra ary koa mankasitraka anao fa finaretana ho any hanompo sy hanajanao mandritsy ny androm-piainako tsy mba ny anompoana ho ako na natonako anao tany endela fa nataoko indrindra ireny satria noho ny fiahinanao noho ny amin'ny toe-ponao dia azo valy soa lehibe any amin'ny mpanjaka ianao i jalinna dia faly indrindra ny amin'ny olona izay manatina ny hafa amin'ny fitiavany tena manandanja ny fahatakaratsika izay ao am-pony fa tsy ny fikasany ihany fonitsika mbola tany endela ireo zavatra roreo no nataonao ranabavy ka nifindra taty amiko ny toe-ponao ka nanosika hitoro tamin'ny fitiavana be tamin'ny olona maro nandritsy ny herinandro farany nananako tao endela ankehitriny aho dia notoloram-baly sosoma tsara no ny asako na dia fotoana fo ihany aza izany dia noho ny fanompona nataonao tamiko ary tena hofaly e manompo anao mandritry ny androm-piainako sisa ny fiteninao dia ohatra ny olona valivotaka taty hafabela tia mifanompo ny mponina ty amin'ity tanàna mahafinaritra ity raha ny marina reo olona mitarika anay no manompo lehibe aty ny andraikitra mahavesatra indrindra zany no sahanay aty nefa mbola fifaliana ho anay izany na iza mponina aty ny fifaliana lehibe indrindra dia ny manompo voalohany indrindra ny mpanjaka ary aveo ny mpiara-manompo indrindra moa ireo olona izay nahakasika anay tany endela raha tsy mifatotrovana raha natao malala raha tsara efa novaina ho nampihavanina ny anarako aty tena nara-tsambatra tena faly a manana anao ranabavy mandrosoa reny amin'ny mpanjaka anao miala tsy indrindra re ringamatsilo a tsy maninona e anno everiko fa misy inona tena tsara izy a tena mahateo ty afaka miakatra ny toetrany ianao e dia ilozako aloha ianao a ry mpanjakako raha tsara sitrapo mpanompo mahafatrapo tonga soa eto amin'ny fanjakako efa naniry mafy izao fotoana izao iaonana mivantana aminao aho tonga zao mihitsy nefa naniry mafy izao fotoana izao ianao ny mpanjakako fa nonao dia nomenao hanina nangetaeta aho dia nampisotroanao ny vahiny aho dia nampiatranonao tsy nanan-kitafy aho dia notafianao na rary aho dia notsabonao tao an-tranomaizina aho dia novanginao nefa mbola tsy nanao zany zavatra izany taminao a na dia indray mandeha aza arak'izay efa nataonao tamin'ny anankiray amin'ireo rahalahiko madinika indrindra ireo no nataonao tamiko raha tsara tonga ankehitriny ny fotoana hanomezanao tatitra ny fitantanana napetraka taminao nanompo atokoa ianao tamin'izay nataonao tamin'ny olopo sy nankatoavanao ny lalako ary ankehitriny raha hodiniako ndray ny fiainanao ireo fisainana ireo teny ireo asa tsirairay ny antony mandrisika ny fonao miariary avokoa ny zavatra rehetra hitako ny fanompona ny fanomezanao tao an-tsekoly ny fitiavanao ny mpiaramonina
hitako ianao nandahy tsy nety andray anjara tamin'ny zavatra tsy ara-dalàna na nyresadresaka akidaladala. Hitako ihany koa ny fanenjehana niatra taminao, vokatry ny fitiavanao azy sy ny fandehananao tamin'ny lalako. Hitako ny asa mafy nataonao mba hitahina ny hafa atao amin'ny restaurant. Hitako ny fandavanao tsy teny anohatra ny mpiray tandrazana aminao, ny fandavanao fosafosa. Eny raha tsara niara-ny tomany taminao aho tamin'ireo orany mamantonalina nandrinao mafy famojena ireo olombelo. Tsy hitako izay lazaina. Nisy kosa hirika tsara notifinao. Raha tsara ny fatosoana nataonao tamin'ny fitsarana sy ny fihetsika. Tao koa ny fotoana izay tsy nandrenesanao ny feoko, ka izao no fitsarako. Angelina, mamelare, mifona. Mitsangana raha tsara. Fiainan'olona firy no voatsariky raha tsara sitrapo ho amin'ny fanjakako. 3:30 tompoko. Mihoatra kely ny ampahaeniny isamponina ho indela. Tompo, ahoana nahatongavan'izany? Tsaro fa ao amin'ny oam-pitenenany taolo, izao dia mampanantena ny amaro isa ny vonina fafinao, ka ampitombo ny vokatry ny fahamarinana. Ny fankatoavanao any ho nanomeanao fahafahana hisarika olona maro dia maro. Na dia mpitarika tsy neken'ny fiarahamonina loatra azy ianao, mahatalanjona mihitsy ny vokatry ny zavatra nataonao. Arak'izay voasoratra hoe na mafy izy, eny nanome ho an'ny malahelo, ny fahafoizany, ny fahamarinany, ny fitiavany, maharitra mandrak'izay. Ny fiainan'ny olona mankatoa dia mpiso fietraikany mahavokatra be, ary io no tsy fantatry ny mponina raha tsy efa mijoro eto anoloan'ny seza fitsarana izy. Izany no antony mahabetsaka ny tsy mijery ny fiatombohan'ny zava-madinika. Toa tsy misy dika ny fahitany azy ireny, nefa ireny toa zava-madinika ireny no manome vokatra lehibe, indrindra ato amin'ity fanjakana ity. Ilay fanalahidy dia ny fankatoavanao na inona toe-java misy. Ao amin'ny bokin'ny fiainana ve ny anaran'ny raha tsara? Eny tompoko. Raha tsara, hitanao ve io seza fiandrianana tsy misy olona etsy akavanako io? Eny tompoko. Indro ary ny seza fiandriananao mba hipetrahanao sy hoanam-pahanao mandritra ny androm-piainanao. Avy ka midira amin'ny fanjakana izay efa nomanina ho anao hatramin'ny fanorenany izao tontolo izao. Fa tompoko, zaho nefa tsy mendriky nanapaka. Betsaka neny manatalenta noho izay e. Ho mpanapaka eto ianao noho ny fitiavana nasehonao ahy sy ny oloko, ny faharetanao, ny fatokinao ary ny fandretretenanao no nanisa io toerakaja ho anao io. Fa nga adininao ny teniko ao amin'ny oam-pitenenany tao, manao hoe izay manandra-tena no ahetry ary izay manetry-tena no asandratra. Tsy hanapaka miaraka ampifotsiny ianao, fa efa nanomana trano feno voninahitra ho anao aho, eny amin'ny morontsiraky ny ranomasimbe, akaiky ny trandroko eny amin'ny lapa-panjakana. Ay, Fantatro ny tena fitiavanao rano sy feon'onjan-drano, ka dia no tanterahako ny fanirinao sy ny mahafinaritra anao. Ny mpanompo mahatoky rehetra dia omeko izay irin'ny fony. tena feno Raha tsara, ianao dia tendreko gouvernoura amin'ny distrika 10 eto amin'ny tanàna, manapaka miaraka amin'ireo gouvernoura 12 hafa, hiara-miasa akaiky amiko ianao, ary ireo mpanapaka hafa eto amin'ny tanànantsika, ireto olona mipetraka eto amin'ny seza fiandrianana ireto, ireo mpanapaka 7 ireo, izao sy ny raiky no mandrafitra sy manara-maso ny fiainana rehetra eto afabela. Koa ianao zany no ray amin'ireo mpanolotsaina itokisako, sady mifandray amin'ny mponina sy mifandray amiko. Tsy ara-manapaka ampifotsiny eto amin'ity tanàna ity ianao, fa iandraikitra tanàna misy 20 any amin'ny kontinanta amin'ny Bengila, toerana hafa ivelan'izao toerana izao, ka ianao no prime ministre any. Ireo olona hipetraka sy mitarika any dia anao tatitra aminao, ary ianao no hifandray amiko. Ento ary ilay saky-boninahitry ny mpandresy sy ny te-hipanjakan'ny fanapahana. Ankehitriny dia apetrako amin'ny lohanao ity saky-boninahitra ity, ho ia hoe tsara ny nataonao,
mpanompo tsara sady mahatoky efa natoky tamin'ny kely naperaka taminao ianao ankehitriny dia metrahako fitokisana be ko raha aseoko anao ity te-mpanjakana ity dia ambarako fa tsy raha tsara itsony no iantsoana anao fa omeko anarana vaovao ianao dia antsoina hoe mpandresy ajaina tsy mbola nilaza tamin'ny boniny andela aho fa izay maharesy ka mitandrina ny asako hatramin'ny farany dia omeko fahefana amin'ny distrika sy ny firenena ary iandry azy amin'ny tehimby izy tony nandraisako fahefana avy tamin'ny raiko risakaizy sy mpiara-miasa mahafatrapo afaka maka amin'ny voankazo amin'ny azo naina ianao raiso tena tsara fa akoatr'izay tsapako madio ny ao anaty toy ny hoe vaovao zany zavatra rehetra avy ary mpandresy ajaina mitody ary ka jereo ireo ny fianakavianao arabaina ary mpanompo tsara sady mahatoky midira amin'ny fifalian'ny tomponao dia zay zany ny tantaran'izy dimianada petera izy dimianada mpianatra ireo zany a tsy mbola nandre tantara tahaka zany a fa zao petera novidiana mihitsy koa ianao mba hizara ity tantara ty any amin'ny hafa ho fampitandrema ary koa fampahirezana azafady ohatra ny teny ianao hoe novidiana ie dia tsy maintsy mandeha nefa zao hoe za mantsy mbola hivory araka amin'ny mpanjaka Jelina sy ny ray mpanorona oka aloha andaso hoe miara-miasa amin'ny mpanjaka Jelina sy ray ianao zany mihitsy ka ary efa niara-ny asana izy hatrany am-piandohany mirarosory sakaiza mino aho fa ho vitanao tsara ny fitateram-baovao andraso kely ingia matsilo aty anaty zony indray ingia matsilo aiza ianao hoe ingia matsilo lasay zary izy teo aza mba manao an'io moa hoe ingia matsilo angamba mety mbola ao anaty zoy andraso kely fa izy teo aiza le zoy teo teto lela izy teo aiza ny fanaovako enregistrement ya mba atadiavako azy fotsiny asa ho raha mba misy fiatraikany amin'izao tontolo zao ny zavatra zay niainako teo ny ho avy ihany no afaka ilaza raha mijery ity tany vatovatoana eto amin'ity tenibohitra ty a dia mahita hazo tokana hazo efa antitra be tahaka ireo vato ireo ihany andraso kely aloha ohatrany tsy R-I-T-F-V izy dimianada miaraba Jean-Bevera no anarako mpanoratra ny afabela maniry mba hanorokana minitra vitsy izarana aminao tantara fohy ary indrindra momba ny tantara voarenao
vo tsy ela zay nahatsapa vesatra mahakasika ny fanahin'olona maro dia maro miazakazaka mankany amin'ny mandrakizay nefa tsy voahomana tsy olona tsy mpino ihany io fa ny kristianina ihany koa dia ao anatin'izany rehefa nivavaka aho dia natsapa fitarena matanjaka be anoratra boky mahakasika ny zava-mitranga izay tena amehana ny lohateny dia sarihiny mandrakizay asio vidy ny fiainanao ankehitriny sy mandrakizay rehefa nivavaka momba n'io boky io dia nangataka tamin'ny tompony amin'ny fomba mpitana amin'ny olona ny hevitra momba ny mandrakizay ny valiteniny ataovy tantara amin'izay misy ampianaranao azy dia hoy aho hoe zany mihitsy satria zany nataon'i Jesosy noho izany dia nivavaka aho ka nisaintsainany amin'izay tokony fomba ampidirana n'ity tantara ity ka rehefa nanomboka nanoratra dia nentiny fanamasina tany amin'ny fotoana hafa sy ny toerana hafa izay antsoina hoe fanjakany hafabela rehefa vitako izany dia nosaraiko tamin'ny olo isan-karazany lizy na ny kely na ny lehibe samy voakasika daholo ny tsiraray avy dia hitanay fa ilaina vokarina amin'ny fomba mahatianina toy ireny tantara mitoy ireny le izy dia irenrenao ireny amin'ny tantara io dia misy mpilalao antsoina hoe mpanjaka Jailin izy dia maneho an Jesosy Kristy ny ray mpanjaka dia maneho an'Andriamanitra inga matsilo dia maneho endrika ny fanamasana ny miaramila mpanjakana dia maneho ny anjelin'Andriamanitra ny mpampianatra atao an-tsekoly ny endela dia azo amitoviana amin'ireo mpitory filazantsara i dagona kosa mazava ho azy dia tandindon'ny satana ny fiainana atao endela dia maneho ny fiainan'ny olombelona ety an-tany afabela kosa dia tandindon'ny tanàna an'Andriamanitra any an-danitra ary ny tanàna olo kosa dia azo ampitahaina amin'ny elo maharitra mandrakizay na raha atao mazava dia farimy rehetra afo ny soratra masina dia manazava fa ny olombelona rehetra na taiza na oviana ny aina na lahy na vavy na fokoinina na olobe na olotsotra ireo dia samy iseho eo anatrehan Jesosy Kristy indray andro any eo amin'ny seza fitsarana efa nomen'Andriamanitra ray an Jesosy Kristy zana ny fitsarana ary ambaran Jesosy antsika ao amin'ny filazantsarany Jaona toko 12:7 fa izay mandaa ka tsy mandray ny teniko dia misy mitsara izy ny teny izay nilazaiko izany ihany no hitsara azy amin'ny andro farany ka fantatsika sahady izany ny zavatra izay lazaina amin'ny andro fitsarana tsy hitondra fanambarana vaovao momba ny fahamarinana intsony izany andro izany fa ho refesin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny zavatra efa nilazaina ao amin'ny teny ny zavatra rehetra hitanao fa ny fitsarana atao amin'io andro io dia antsoina hoe mandrakizay Hebreo toko 4:2 milaza fa ny fanapahan-kevitra atao eo amin'ny seza fitsarana no hamaritra ny fomba andanitsika ny ambiny amin'ny mandrakizayntsika ny fitsarana dia fanapahan-kevitra atao ariana ny fanadihadiana tsy izy fandiniana fandroana intsony na fanovana na fampiakarana atao amin'ireo fanapahan-kevitra ataon'Andriamanitra momba anao koa moa ve tsy tombotsoa antsika ny mahalala izany ankehitriny izao ka miaina araka ny ten'Andriamanitra fa tsy manombatomba na momba antsika fotsiny ka any amin'ny fitsarana isika vao tsy hanam-po-tanteraka maro ny olona no manao fahadisoana ka mamela amin'ny fiafarana amin'ny fiainana sy ny fanombohany mandrakizay ny azakazaka eo anoloany kanefa tsy manao fanadihadiana izay zavatra miandry azy ihany mampalahelo fa ny sasany dia makatoky sandoka sy fisainana tsy mitombona izay tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra everiny fa izay rehetra tsara nataony ihany no raisin'Andriamanitra everiny fa raha toka mavesa-danja noho ny ratsy vitany ny tsara vitany dia hita sitraka izy ireo amin'ny fitsarana ny hafa koa moa dia mihevitra fa tsy hijoro anoloan'i Jesosy ilay mpitsara azy hono izy satria Jesosy ny mpamonjy azy efa afaka tamin'izay endrika fitsarana izy ireo raha araka ny finoany ary angamba ireo olona ireo no taitra indrindra tonga any hitanao misy seza fitsarana roa lazay ny soratra masina ny voalohany dia seza fiandrianana fotsy lehibe izao ny ambarany apokalipsy toko 2:1-12 ary hitako fa indro ny seza fiandrianana fotsy lehibe ary izay mipetraka eo amboniny ny tany sy ny lanitra mandositra ny tavany ka tsy nisy itoerany intsony ary nahitany maty aho na ny lehibe na ny kely nitsangana teo alohan'ny seza fiandrianana ary novelarina ny boky ary nisy boky iray koa novelarina dia boky ny fiainana izany ary ny maty dia notsaraina araka ny voasoratra teo amin'anatin'ny boky araka ny asany avy ary raha nisy tsy hita voasoratra tao anatin'ny boky ny fiainana dia natsipy tao amin'ny fary afo izy eo no hijoroan'ny olona rehetra izay tsy nandray an Jesosy Kristy toy izany ihany koa ireo izay tsy naharitra tamin'ny finoany hatramin'ny farany toy izany mihitsy inga maleo tena ao anatin'ny tantarany Afabela inga voafitaka reradava ary ilay mpampianatra masirasira ireo mpilalao ireo dia maneho olona izay tsy mino ny ambarany filazantsara raha toa ka karazan'olona tahaka izany ianao na toinona tsara ny fiainanao eo mason'ny fiarahamonina dia mbola tsy hafeno ny masotsivan'Andriamanitra hatrany ianao ny soratra masina dia manambara fa samy efa nanota avy isika rehetra ka tsy misy manana amin'ny voninahitr'Andriamanitra isika dia nateraka atao anaty natiora-pahotana vokatra amin'ny fahalavon'ny Adama ny fahotana dia manome irika ny satana eo amin'ny fiainantsika ka rehefa eo ambany fanapahana isika dia ao aminy hipetrahany ny anjara voatendritsika ny anjara voatendry satana dia may any amin'ny farimy rehetra afo mandrakizay afo tsy misy fiafarany fanaintainana sy fampijaliana ny zavatra iainany fa tsy voatery ho ianao izany hitan'Andriamanitra fa ilaina ny mpamonjy ary no fitiavany ianao sy fitiavany ihany nanirahany an Jesosy Kristy zanany mazava ho azy Maria Virjina ny reniny izy noho izany dia olombelona 100% ary Andriamanitra 100% izy noho izany dia afaka tamin'ny natiora-pahotana izay mamatotra ny olombelona rehetra
na dia andriamanitra azy izy dia nanala tena tamin'izany tombotsoa izany ka lasa olombelona mba hahafahany manolotra ny tenany ho fanatitra noho ny ota nentiny teo amin'ny tenany vokatra ny fahotantsika rehefa niakatra teo amin'ny azo fijaliana izy mba hanafahana antsika amin'ny fatotra noombony izy nandolo fahotany zanak'olombelona rehetra hitanao ny olona ao amin'ny Kristy dia tsy ahitany fahavalo irika eo amin'ny fiainana afaka tamin'ny fatotro ny fahotana sy ny fandriky ny fahavalo ireo olona ireo ankehitriny ny olona izay nandray azy ho tompo dia voasoratra any amin'ny boky ny fiainana ny anarany izay midika hoe ekena ny fidirany amin'ny fanjakan'ny lanitra mandrakizay tsy andany mandrakizay ny any amin'ny farimy rehetra afo izy fa io dia toerana tsy nohariana ho an'ny olombelona fa ho an'ny satana sy ny mpanaraka azy ilay mpilalao antsoina hoe ngavofitaka ao amin'ilay tantara dia maneho ny olona iray izay manaiky an Jesosy Kristy ho tompo nefa mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainany ny ADN ny ara-panahy dia mbola ADN feno fahotana satria tsy tena nisy fivampo marina raha ny marina momba an'ireo olona ireo dia lazain'i Jesosy eo amin'ny Mateo 7:20 hoe tsy izay rehetra manao amin'ny kitompokotompoko no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra fa izay rehetra manao ny sitrapony raiko mazava be ny ambaran'ny soratra masina fa maro ny lehilahy sy ny vehivavy izay mihevitra fa voavonjy kanefa horoahana tsy hiditra ny lanitra na dia manantena tanteraka ny ampidirina any ary izy ireo ireo olona ireo dia tsy mamita tena fotsiny fa ireo koa dia mampivily olona maro no mifiaina amin'ny fahotana sy mitary-baty vilam-bava ilay mpilalao antsoina hoe reradava dia maneho olona izay nanolotra marina amin'ny fiainany ho an'i Jesosy Kristy tompo nefa tsy mahatratra amin'ny farany ny soratra masina dia mampitandrina antsika momba ireo olona ireo ka izao ny ambarany fa ny fanahy milaza marina fa amin'ny andro farany dia hemotra amin'ny finoana ny sasany ary avy eo Jesosy dia mamerimberina milaza fa izay mahatratra amin'ny farany no vonjeny ny fiainana kristianina dia tsy mba hazakazaka foezaka fa lavitrezaka zavatra tsy mora zany atao hoe miala amin'ny famonjena izany nefa zavatra mety hitranga ka ananarana antsika hitranga ty amparana izany Jesosy dia nilaza fa izy dia tsy andao na hafoy antsika mihitsy nefa tsy milaza mihitsy izy fa isika dia tsy mety andao na hafoy azy inona no antony mahatonga ny olona te hiala amin'ny fifandraisana lehibe feno fitiavana raha toa ka mitohy amin'ny fitiavana ianao ka mandeha mitahotra an'Andriamanitra ao am-ponao dia tsy haniasily mandavataona tahaka ny reradava izay hitantsika tao amin'ny tantara teo ianao i masirasira kosa dia maneho mpanao asa fanompoana izay miverin-dalana ao am-pony ka miala amin'ny tena fanompoana amin'ny mpanjaka ka ny fahombiazana manokana ny antony ivelomany mampiasa ten'Andriamanitra izy mba hanodikodinana olona mba azahoany izay zavatra tena iriny manokana araka ny soratra masina io olona io dia andray fanameloana lehibe indrindra raha marina ny soratra masina dia milaza mazava indroa fa ho any amin'ny maizina mikitroka mandrakizay izy rehefa nanoratra ity tantara ity dia tonga tamin'ny fitsarana ireo olona ireo sy ny sazy ahazo azy amin'ilay tanàna olo na angovotra ny tenako raha ny marina dia indray ariva nandro atako an'io fizarana io ka tsy nahita tory aho nampatahotra ireo olona izay tafiditra any amin'ny fanameloana mandrakizay farimy rehetra afo no entsony izany ary araka ny tenin'i Jesosy dia maro ny makany hoy Mateo 7:17-18 midira ny vavahady eto ianareo fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana mankany amin'ny fahaverezana ka maro fa tsy vitsy no miditra any ambaran'io fa efa maro ny mankany fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy raha natory tao mpandrina tamin'izany alina izany dia natsiaro ny nahitako ilay fonja tsara ambina tany Afrika Atsimo rehefa nitory taona vitsivitsy lasa izay tsaroko ny tenako namakivaky ilay toerana mampiorokoditra tsaroko ilay fofona ilay fomba fiainana feno abibiana efitra kely no hitazonana olona misa 20 na 30 miaraka amin'ny fandriana kely izay mifanelanelana santimetatra vitsivitsy betsaka ny zavatra mampiorokoditra hitako tao fa ny zavatra iray izay tena nampatahotra ahy dia fimaily miantokantona eny amin'ny rindrin'ireo lehilahy mpiray-hevitra ireo tahaka ny elo niakatra ty an-tany mihitsy zany fiainana izany mba efa nanao asa fanompoana tamina fonja maromaro tany Amerika ihany ny tenako nefa aho tsy mbola nahita fiainana tsy misy antenaina tahaka izany raha tsorina ny fonjana any Amerika dia tahaka ny boîte de nuit tena asa aloha izay fomba fiainana amin'ny toerana io izay tena ratsy dia ratsy raha toa ka ilozana rereo mandritra ny androm-piainana tena hitanao miseho amin'ny endrika mpigadra mihitsy ny fahaverezam-panantenana ka ny fomba tokana hialana amin'izany dia ny fahafatesana nefa itsendany ihany koa mbola tsy mahalala izay apotrany eo ambadiky ny fahafatesana izy ao anatin'ny fahaverezam-panantenana tanteraka mihitsy izy ireo raha ny marina mampiorokoditra toy izany ny elo ary farafakely ny retim-pigadra reto mbola mahazo tara-pazavany masoandro amin'ny varavarankeliny sy mahazo namana fa any amin'ny elo kosa dia sady tsy hisy namana ny tsy hisy fahazavana tsy hisy afa-tsy ilay afo tsy mety maty toerana hatsapana manrery sy fahaverezam-panantenana ary fampahoriana io tsy misy azo hitsarana mandrakizay any amin'ny farimy rehetra afo satria ao anatin'ny fahoriana tanteraka ny aina sy ny fanahy ny olona tonga any amin'ny elo dia tsy mba afaka ny mba hevitra hoe mbola tafavoaka ihany indray andro any efa sazy maharitra mandrakizay no azony ary tsy misy fandiniana vaovao intsony atao tsaroa fa tsy miforon'Andriamanitra ho an'ny zanak'olombelona ny farimy rehetra afo fa ho an'ny satana sy izay manaraka azy tsy misy olombelona tsy maintsy makany izany
ny petera faharotoko fatelo andeny fasivy dia milaza fa tsy tian'Andriamanitra isy ho very na teraiza fa samy ho tonga ny fibebahana avokoa izy rehetra. Anao zany safidy, mety antany ianao hoe dia ahoana zany ny fomba raisako ny famonjena, ahoana ny anombohako ny diako amin'ny finoana. Tsotra be, raha toa ka inonao fa Jesosy dia efa maty teo amin'ny azy fijaliana ho an'ny fahotanao, ny zavatra ataonao dia mibebaka amin'ny fahotanao ka manolotra ny tenanao sy ny fiainanao tanteraka ho azy. Tsy maintsy mandray fanapa-kevitra ianao amponao fa tsy ianao izay tianao atao intsony fa izay tiany, ka mandritra ny androm-piainanao dia ho velona ho azy ianao ka ho azy irery ihany. Raha toa ka efa nandray izany fanapa-kevitra izany ianao dia milaza amin'ny Baiboly fa zavatra ilay nataonao dia manaiky an Jesosy tompo amin'ny vavanao dia voavonjy ianao. Mafaly ahy mihitsy na dia mieritreritra an'izany aza. Raha toa ka tsy mbola nanao an'izany vavaka izany ianao dia miaraha mivavaka amiko mialoha ny ilazako ny famakafakana manaraka momba ny afabela. Ataovy mafy ka lazao amin'ny fonao rehetra ny teny izay rehetra ho lazainao. Ny tiako lazaina raha toa ka tianao lazaina amin'ny fomba filaza hafa ilay izy dia tsy maninona saingy ataovy azo antoka fa ataonao amin'ny fonao rehetra izany. Iara hivavaka isika. Andriamanitra any an-danitra miaika aho fa mpanota. Efa nanota taminao aho ka mila mpamonjy. Misaotra anao aho tamin'ny naneranao an Jesosy ho faty ho an'ny fahotako. Inoko amin'ny foko rehetra fa izy dia efa nitsangana tamin'ny andro fahatelo ka nandresy ny fahafatesana ilay vidiny nalohany ho ahy. Ankehitriny aho dia manaiky azy ho tompo sy mpamonjy. Mibebaka aho tamin'ny nanaovako izay tiako atao ary omeko anao manontolo ny foko ray any an-danitra. Manomboka amin'izao fotoana izao ny makany dia hanompo an Jesosy Kristy ho tompo sy ho mpanapaka aho. Amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahako. Amen. Arabaina, raha satroka dia tena mifanarintava aminao mihitsy aho ka dia tena ho fihiniko mafy mihitsy ianao satria efa tonga ao anatin'ny ankohonan'Andriamanitra. Zanaky ny mpanjaka ianao zao. Rehefa nandray an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy antsika isika dia maty ara-baky teny mihitsy. Ambara amin'ny Baiboly fa efa maty ilay olona taloha ka lasa olom-baovao, ateraka indray ho lasa zanak'Andriamanitra vaovao isika ka ao anatin'ny ankonany, ao amin'ny fanjakany. Raha toa ka manao izany vavaka izany tamin'ny fonao rehetra ianao dia mila manao zavatra efatra avy hatrany. Voalohany, tantara amin'ny kristianina hafa fa efa natolotra ao an Jesosy amin'ny fiainanao mba hahafahan'izy ireo manohana sy manampy anao amin'ny fitombona amin'ny finoana. Ny faharoa, manomboa mamaky Baiboly mba hahafahanao mamana amin'ny fonao amin'ny tenin'Andriamanitra satria fantatrao fa ny zazakely dia tsy atsipy eny amoron-dalana fotsiny ka lazaina hoe ataovy izay velomanao. Tsia, ny zazakely dia tsy maintsy omena ronono mba hitombony ary avy eo omena sakafo. Koa ny tenin'Andriamanitra zany no sakafonao ara-panahy. Izany no antony ilazan'ny Baiboly hoe tahaka zaza vao teraka dia mandry ronom-panahy tsy misy fitaka mba hitombonareo amin'izany. Fahatelo ary, mitadiava fiangonana mino ny Baiboly ka aoka ho mpiangona mahatoky ao ianao. Aza banga amina fivoriana zany. Hitanao zavatra izay tena mahagaga dia amin'ilay fivoriana izay anaovan'Andriamanitra ilay zavatra mahagaga sy lehibe indrindra ao amin'ny fiainako no nieritreretako foana mialohan'ilay fivoriana hoe tsy mila makany andro any hariva va reraka zany. Mbola misy zavatra ataoko raha pitso aza banga amina fivoriana zany. Raha tena tiako dia tena manatrika ny fivoriana rehetra ianao ka manantena ny iona amin'Andriamanitra satria fotoananao amin'Andriamanitra mantsio. Ny faefatra dia ilaina atao batisan'ny rano be ianao ho mariky ny fankatoavanao sy ny fijoroana vavolombelona fa efa nopotehina ny fahotanao ary fiainam-baovao no manomboka izao. Andeha ary hitohy amin'ny resaresantsika isika ka hifantoka amin'ilay fitsarana ny kristianina. Maro ny kristianina izay mino fa satria noho ny finoany an'i Jesosy Kristy tompo mpamonjy dia tsy hitsangana eo anatrehany izy ka i Jesosy no mpitsara azy. Tena fahadisoana tanteraka izany. Enoy ary. Ny fanantonantsika ny azo fijaliana dia hamaritra ny toerana andanitsika ny mandrakizay. Kanefa ny fomba fiainantsika amin'ny mampino no hamaritra ny fomba andanitsika ny mandrakizay. Ny fitsarana eo alohan'ny seza fiandrianana fotsy lehibe no toerana hitsarana ny tsipino. Kanefa ilay seza fitsarana iray hafa izay ilazan'ny soratra masina dia ho an'ny mpino ary io dia antsoina hoe seza fitsaran'i Kristy. Korintianina faharotoko 5:7-10 dia milaza eny matoky isika ka aleontsika ny tsy toetra amin'ny tena fa ny toetra amin'ny tompo. Meloana no izako ny famakian-teny dia aleo anazava. Miresaka mazava tsara ny kristianina Paoly eto fa izao no lazainy ny tsy mitoetra amin'ny tena dia mitoetra amin'ny tompo. Rehefa miala amin'ny vatany mantsy ny mpanota ray dia tsy any amin'ny tompo akory izy fa ny amin'ny afo be. Fa andengy eto izantsika renesina trany le izy koa dia ataontsika ho voninahitsika ny mba hankasitrany antsika na mitoetra na tsy mitoetra. Fa isika ireo dia samy tsy maintsy ho hita toetra miharihary eo amin'ny fitsarany Kristy mba handraisan'ny olona rehetra ny zavatra nataony tenany dia araka ny nataony na tsara na ratsy. Aleo ange vakiko avy amin'ny dika teniteny anglisy antsoina Amplified ny 10 io
satria isika rehetra dia tsy maintsy iseho sy aseho araka izay maha isika antsika eo amin'ny fitsarahan'i Kristy mba andraisany tsiraray aviny tambany araka izay natao tamin'ny tena na tsara na ratsy. Andiniany izay tena tanjony sy izay tena mandrisika azy ary ny zava-bitany fantohany ka nanolorany tenany mba ahatanterahany izany. Wow, mahagaga zany a. Amin'ny andro fitsarana ampino zany isika dia anao tatitra amin'ny fomba ny ainantsika araka ny fiainana kristianina. Tsy ny asantsika ihany no tsaraina fa ny tenintsika, fisainantsika, ny antony mandresika antsika eny fa na dia fikasantsika azy. Io fitsarana io dia azo zaraina ho sokajy roa lehibe. Ny voalohany, fandraisantsika anjara tamin'ny fananganana ny fanjakan'Andriamanitra. Ny faharoa, ny fomba nananganantsika ny fiainan'ny olona hafa izay azo antoka fa ahitana ny fiainantsika manokana koa. Mahakasika ny fananganantsika ny fiainan'olon-kafa na ny fiantraikan-javatra napetrantsika teo aminy. Mahakasika ny fananganantsika ny fiainantsika manokana, ny fiarahantsika miasa amin'ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fananana ny toetra ny Kristy. Hodiniana tsara ny fiainantsika ka ho membaly soa na ihany koa hiaritra faty antoka. Korintianina 2:7-8 dia milaza dia aseho avokoa ny asan'ny olona rehetra fa ny andro no ampiseho izany satria iseho amin'ny afo izany andro izany. Le andro fitsarana io lazainy io ka dia izahan-toetra amin'ny afo ny asan'ny olona rehetra. Raha maharitra ny asan'ny olona izay narafiny teo amboniny dia andray valipity izy. Raha ho levon'ny afo ny asan'ny olona dia ho faty antoka izy, fa ny tenany kosa dia ho vonjena nefa toy ny avy amin'ny afo ihany izy. Renao ve zany? Ny tenany ho vonjena nefa toy ny avy amin'ny afo izy. Raha araka nambaran'i Jesosy amin'ny Apokalipsy 7:1-2 izay maharesy, mino fa ianao le maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambony seza fiandrianako. Izany hoe misy elanelana lehibe reo. Voalohany, levon'ny afo ny zavatra rehetra, faharoa fiaraha-manjaka amin'ny Kristy mandrakizay. Wow! Tiako ianao hijanona kely ka hieritreritra ao anatin'ny fotoana fohy. Ny testamenta vaovao mantsy dia milaza fa izao fiainana izao dia toy izavona. Raha ohatra ny apôstôly Jakoba ka velonaina amin'izao andro iainantsika izao dia izao ny ilazany azy hoe ity fiainana ity dia aotra na dia para zero raha oharina mandrakizay. Ka izay ataontsika amin'izao fotoana aotra izao no hamaritra ny ho avintsika mandrakizay. Ka ho antsika pino dia very indray fa tsy ny toerana andanitsika mandrakizay ny olana satria efa nalamin'ny azo fijaliana zany fa ny olantsika izao dia ny fomba andanitsika ny mandrakizay. Raha mitovy amin'ny fanomanan'ny olona ny mandrakizay ny fanomanan'ny fisotrondrony ety an-tany dia lasa eritreritra ihany izy. Raha marina tena tsorina fa tena atahotra mihitsy izy. Tsaroanao ve tao anatin'ny tantarantsika Babela raha ity tena niaraka tamin'ireo olona izay niona taminy tao amin'ny efitrano lehibe, nanenina be ireo olona niona tamin'ireo tamin'ny nandanindaniany foana ny fotoana nanana ny tany endela. Ny 5 taona malalaka nomena azy dia lanilaniany foana tamin'ny faniriany sy ny tombotsoa manokana fa tsy nalorany tena ny tanteraka ao amin'ny sitrapon'ny Jeilina. Samy tokony ho afaka ny asa sy olona eo akaikin'ny Jeilina tao amin'ilay tanàna daholo izy rehetra, kanefa afaka samy nankafy ny fotoana taoriana ny sortie de promotion izy ireo ary ny fiainany tao endelany namaritra ny fomba nandaniany ny androm-piainany sisa. Ny tena mampalahelo amin'ity tantara ity dia zavatra tsy hay oharina mandrakizay mihitsy akory ilay izy. Andeha ange hiazaka akasary afintsika izao alaina sary an-tsaina ange omena ray andro ianao ka ny fomba fiainanao anatin'ny 420 ora no hamaritra ny arivo fotoana manaraka iainanao. Mitondra antsika miverina amin'ny fotoana mialohany naterahany Amerika indray zany arivo fotoana zany, ny alohany andehanan'i Christophe Colomb atsamboka nahita ilay tany vaovao. Eny mialohany nanjakan'ny mpanjaka Arthur sy miaramila ny tamin'ny Moyen Âge mihitsy akory azy. Ya, lava zany arivo fotoana zany. Amin'izany ianao ny iaina sy ahita ny valisoanao, ny anjara toeranao, ny asanao, ny olona miara-miasa aminao, ny toerana hipetrahanao, ka ny iainanao ireo rehetra ireo mandritra ny fotoana dia ho faritany fomba fandanianao ilay ray andro kely. Everinao ve fa tokony hanao izay tsara indrindra vitanao ianao amin'izany? Asa tahaka ny ahoana ny tokony fiainanao anatin'ilay ray andro hakato ny tenin'Andriamanitra ve ianao ka tena hitandrina fatratra ny tenin'Andriamanitra? Anao izay kasihana ny fiainan'olona ho amin'ny fanjakan'ny lanitra ve ianao? Kanefa tsy mbola azo oharina amin'ny zavatra iarahantsika midinika eto izany. Fa ny ray andro zaraina amin'ny 365,000 andro mitovitovy amin'ny arivo taona dia mbola aotra ihany zany. Noho izany, aleo andeha lavidavitra kokoa ary tsika. Ataontsika hoe ny fomba fandanianao 420 ora no hamaritra ny andanianao ny iray tapitrisa taona. Izany hoe mbola manantombo 50 amin'ny taona efa nisy zanak'olombelona teto an-tany zany. Na izany aza mbola tsy hay visavisaina mihitsy. Ka na 4 taona ny ainantsika ety an-tany, ny fotoanantsika eto oharina amin'ny mandrakizay dia aotra. Mety izany ary ve zany no antony natonga ny apôstôly Jaona nilaza amintsika ao amin'ny Jaona 2:15 hoe mitandrema ianareo fandrao mahavelo izay efa namonoana itena fa mba handraisanareo valipity tanteraka. Hitanao, tsapako ho ilaina vakiko indray mandeha ilay izy. Eno tsara ary Jaona 2:15.
mitandremy ianareo fandrao mahavery izay naminona itena fa mba handraisanareo valipiti tanteraka. Mety izany ihany koa ve ny antony ilazany apôstôly Paoly amintsika maika dia maika mba hiaina amin'ny fomba tena andraisantsika amin'ny valipiti tapitrohatra. Ao amin'ny taratasy ny soratany tao amin'ny Korintianina dia milaza izy fa na iza mifaninana amin'ny fihazakazahana dia manao izay andrisena ary avy eo dia milaza amintsika rehetra izy ao amin'ny Korintianina 7:7-20 hoe mihazakazaha toy izany mba ahazoanareo ary ny mpiazakazaka rehetra dia mahony tena amin'ny zavatra rehetra kanefa ireny dia mitady satroboninahitra mety ho loha ihany fa isika tsy mety ho loha. Enao ve izany satroboninahitra maharitra mandrakizay toy izantsika raha izao ary dia mihazakazaka nefa tsy toy ny manao kitoto ary mamely totondry aho nefa tsy toy ny mamely rivotra, mifehy-tena toy ny atleta aho, zariko anao izay tokony ataoko ny tenako. Tsy maintsy mihazakazaka isika eto amin'ity fiainana ity mba handresy ary mba hahazoana fandresena dia tsy maintsy mametraka fitsipifezana sy fahononan-tena isika ka velona manana tanjona. Isika dia tsy mifaninana amin'ny hafa akory fa mifaninana amin'ny tenantsika ka ny tanjontsika dia ny hanaovana izay ankasitrahan'i Jesosy soamantsara amin'ny zavatra rehetra ataontsika. Tiako ianao handreny tanjona ifantoham-Paoly eo amin'ny fiainany. Izao no lazainy amin'ny Filipiana 4:17 miezaka aho hanatratra ny marika azahoako ny Loka. Timoty 2:4-5 dia milaza izy hoe efa mby akaiky ny andro felako na hatanteraka ny fihazakazahako aho. Nilaza zany izy fa na hatanteraka ny fihazakazahako aho. Ary eno indray zavatra lazainy ao amin'ny Korintianina 2:7-4 mihazakazaha mba ahazonareo ny Loka izay efa napetraka eo anoloanareo. Jesosy tena mihitsy no miteny ao amin'ny boky ny Apokalipsy 7:1-20 ho afainga anao tano mafy izay anananao mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Wow! Tiako averina indray ho afainga anao tano mafy izay anananao mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Misy loka maro any tsy maintsy ifandrombahana. Tsy azontsika atao zava-maivana amin'ny fotoana nametra-pitokisana amintsika ety an-tany. Ny anjara voatendry mandrakizay any olona dia miankina indrindra amin'ny fankatoavantsika ny fikasan'Andriamanitra. Sitrapony indrindra ny hamonjena ny olon-drehetra ka anahaka ny endrika Jesosy Kristy. Tsy misy tia notavela ety an-tany izany. Taranaka iray manontolo mihitsy nivery tany amin'ny tany efitra taorian'ny fivoahana tamin'ny tany Egipta. Mpitarika mahay amin'izay mpitarika mihitsy nananan'izy ireo ary Mosesy no anarany nefa mbola raraka ihany reto taranaka reto. Mety manana mpitarika tsara ihany koa tsika nefa io dia miankina amintsika pino ihany ny hatanteraka ny drafitra ilay mpanjaka. Efa namoaka didy izy hoe ary ho toriana amin'izao tontolo izao ny filazantsara amin'ny fanjakana ho vavolombelona amin'ity firenena rehetra ity dia fa ho tonga ny farany. Matthieu 4:7-20 ko andeha tsy ilozantsika fotsiny ny anjara lasantsika fa fotoana zao ary ampelantanantsika amin'ny fotoana efa akaiky izy zao. Raha tsy tanterantsika ny anjara voatentsika dia anangana taranaka hafa Andriamanitra tahaka nataony tamin'i Josoa anatanteraka ny sitrapony. Ny zavatra ilaina ange izany dia isika rehetra miara manao ny anjarantsika ka samy mampitombo isa izay napetrany tamintsika. Aza kivy zany ary aza mijery anjaranao toy ny tsy manandanja, aza votsitra ny fanirianao, aza tsy mahatazana le vina ny lanitra mazava be ao amin'ny testamenta vaovao. Tsy ny hafa amin'ny taranaka misy anao ihany miandry sy matoky anao fa ny anjara voatendrinao mandrakizay ihany koa. Ary afaka ny ahomby ianao amin'ny alalan'ny fiankinana tanteraka amin'ny fahasoavana satria tena mahatoky izy. Miantso anao amin'ny mampiara-monina amintsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tanterao ny anjara voatendrinao, ataovy azo antoka ny fifidianana anao, mihazakazaha hatramin'ny farany. Itodika anao ka hijery ny folo tapitrisa taona aorianan'izao ka hifaly amin'ny zava-bitanao. Mialohan'ny hamaranako dia mamela ianao izara aminao momba ny boky Sariny mandrakizay, boky izay nakana an'ity tantara ny afabela ity. Maro ireo fijoroana vavolombelona nataon'ny lehilahy sy vehivavin''Andriamanitra ary fantatro manokana daholo ireo olona ireo. Reto olona reto dia na nahita ny lanitra na nahita ny elo. Ny sasany efa eo ambavahana fahafatesana, ny sasany kosa nahita fahitana nefa samy mifanindran-dalana tsara amin'ny soratra masina le izy. Tsy misy mahakasika be indrindra amin'ny boky rehetra izay nasain'Andriamanitra ny soratako afa-tsy ity boky iray ity. Ka rehefa hitako ny lanjan'ity hafatra ity dia nandeha tamina fiangonana iray tany Chicago aho ka nanao hafatra voarakitra tamin'ny horonan-peo nandritra ny 7 minitra teo anatrehan'ny mpiaino. No azavaiko isaka ny tokony tao anatin'ny boky, reko ny anatanjaka ny mpiaino ary ny hafatra koa toy izany. Ary 3 andro taty aoriana nandraisana ny tsara an'ilay hafatra misy 12 dia olona maro tamin'ny mpanarika ny latsadranomaso tamin'ny fifaliana noho ny zavatra efa nentsoan'Andriamanitra azy teo amin'ny fiainany mba ataony. Nandany volana maromaro izay nanambatra ity raha fampianarana ity izay ahitany ireto manaraka ireto. Voalohany ilay boky matevina Sariny mandrakizay, avy eo dia ny boky fanoloran-tenanao isan'andro. Tena tsara be satria
boky fanoloran-tenanao isan'andro miaraka amin'ny boky fanaovana eksersisy mitambatra reo. Miaraka amin'izay dia lesona 12 ka hatramin'ny 70 minitra amin'ny DVD ary farany dia CD afabela. Manana fitaovana zany zao ianao ampiasaina hanompoana amin'ireo namanao sy ny olona izay akaiky anao izay fantatrao fa mila mandry an'ity afatra ity. Raha toa ka tsy mbola mividy ity raha fampianarana ity ianao dia ataovy azo antoka fa vitanao no manao izany mba ahazonao mampiditra tsara ny afatra ao am-ponao. Tiako tsindriana ity teboka ity fa ny tantara afabela dia fitaovana tsara ho an'ny namanao, ny fianakavianao sy izay mbola tsy voavonjy ary koa ho an'ireo izay mila fampaherezana amin'ny finoany. Antenaiko fa anao izay azonao ataonao ho an'ny fiainanao ary koa amin'ny fiainan'ny hafa rehefa mandray anjara amin'ireto fampianarana ireto. Ho famarana dia ity hiara-mivavaka aminao. Andao tsika hiaraka hivavaka hangataka ny fahasoavan'Andriamanitra. Hivavaka isika. Ray malala izay ny an-danitro, misaotra anao tamin'ny namonjenao ahy tamin'ny alalan'ny zanakao Jesosy Kristy. Efa reko ny teninao milaza ny lanjan'ny fanatanterahana ny sitraponao ety an-tany. Mangataka anao mba aneo ahy mazava tsara ny antso izay niantsonao ahy ataoko eo amin'ny fiainana. Tsy ny sitraponao ihany no angatahako an'izany, fa ny fahasoavanao mba ho tanterahanao amiko izany. Maniry mafy aho ny hahatanteraka ny anjara voatendriko ao amin'i Jesosy Kristy. Misaotra anao ny amin'ny fiainonao ny vavako amin'ny anaran'i Jesosy ny vavahako. Teny farany fampaherezako ary tiako ny andao anao amin'ity vavaka mafy nataon'ny Paoly ho an'ny olona masina ity ao amin'ny Tesalonina 1:7-12 amin'tika teny Today's English Version. Ampitombo iny tompony ny fifankatiavanareo sy ny fitiavanareo ny olona rehetra ka ho lehibe tahaka ny itiavanay anareo. Amin'izany no ampahatanjahany anareo ka ho tanteraka sy masina ny ianareo ao amin'ny fanatrehan'ilay Andriamanitra raintsika amin'ny fotoana hatongavan'i Jesosy tompontsika mba amin'ny masiny rehetra. Ho tahin'Andriamanitra be dia be ny ianao aja lehibe ho any naneo anao ity tantara afabela ity.